FPMM-Ziona entin'i Pasteur RATIANARIVO Rabarijaona. Aoka io mbavaka sy atopoko. Ry Andriamanitra raitsinaka fanamasinao mitera sy mankalaza amin'ny voninahitra anao zahay. Fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao dia mbola venina hatramin'izena tratry indray zao maraina izao zahay. Koa dia mankalaza anao sy mitsakanao amin'ny voninahitra anao. Ry tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, Andriamanitra rehetra. Pary zao rehetra zao, mpamonjy anay ary anjeo mpanamasina sy mpanamarina anay. Mangataka aminao indrindra ry araka izany tompony fanadiovinao amin'ny ranao sarobidy ary ny fanatrehanao amin'ny alan'ny fanamasina mba ho voninahitra ao ny androny rehetra. Indrindra fotoana izao mba ny fitarian'ny fanamasina. Avy eo fanamasina mesaty anatinay, koa tario lalany zahay, sokafo mahasombana-anay mba hita ny voninahitra ao ary mba hitoetra ty anatinay ny teninao ka azony mampiaritra sy mampiteraka izany ao amin'ny FPMM rehetra. Midera sy najany laza ho anao hatramin'ny toloko mandrakizay fa ny fahasoavana kosa mba rotsay amin'ny mpanao tsirairay avy. Amin'ny ranao Jesosy Kristy avy Nazareta nazolo manitry mangataka izany vaka izany, misaotra ray malalo. Alleluia. Amen. Amintsika mandrakariva ny fahasoavan'ny tompo ry havana, indrindra ny fiadanany anjaka ao am-pontsika tsirairay avy. Ny tenin'Andriamanitra izay iorenantsika dia araka izay voasoratra ao amin'ny Petera 2:7-9:20. Petera 2:7-9:20. Mivaky toy izao minaran'ny Tompo Jesosy. Fa mitomboa amin'ny fahasoavana sy ny fahalalana ny Jesosy Kristy, tompontsika sy mpamonjy. Ho azy anie ny voninahitra ankehitriny sy mandrakizay. Amen. Izany mitondra ny lohateny hoe Vavaka mangataka ny fitahiana eo amin'ny lafim-piainantsika rehetra. Hoy tokoa mantsy ny teny izay nampitondra ny tompo manao hoe raha hivavaka ianareo dia manaova toy izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Raha inay ny an-danitra mandala anay eo, mangataka aminao izay mba hanome anay ny fanahy ny fahendrena sy ny fanambarana amin'ny fahalalana ny fitiavanao, mba hahafahanay mity sy mitsaoka anao ary ho tiany hafa koa. Ampio izahay tombo amin'ny fahasoavana amin'ny alalan'ny finoanay anao, mba hatanteraka izay rehetra fahasoavana omenao ray malala. Mba fenoy ny herin'ny fainao masina izahay, ary velomy eo anatinay ny fanomezan'ny fanamasina manova ny tontolo ara-panahy manodidina anay. Manarona anay amin'ny fanatrehanao masina, na iza misy anay. Ampio izahay hatakatra hoe iza tokoa moa izahay eo aminao. Ampio izahay hanaiky fa manana toerana ara-drary ny izahay eo aminao, Andriamanitra, noho ny amin'ny Jesosy tomponay. Dia mba ho tsaronay fa masina ianao ary nantsoina ho zanakao zahay hanjaka amin'izao fiainana izao. Ovay izahay avy amin'ny voninahitra ho amin'ny voninahitra misy kokoa hatrany, araka ny endrikao abara eo, sy amin'ny toetra ny Jesosy zanakao. Asehoy ny tenanao amin'ny alalan'ny vokatra ny fanamasina izay nanay ankehitriny. Abara eo. Ampio izay fantoka mandrakariva amin'ny fanjakanao. Ary anana izany eo am-po, indrindra mba hampandrosoana azy etỳ an-tany, dia hampifandray ny lanitra amin'ny tany izany. Ny alalan'ny fanatanterahana, ny iraka lehibe izay nankinana taminay, amin'ny famantarana sy ny fahagagana araka ny ampianariny teninao. Hivavaka izay ray ny an-danitra ao, mba hosotraninao zahay sy tsirairay avy, ary koa ireo malalanay rehetra, indrindra ireo sahirana. Fanasitranana amin'ny faritra samihafa amin'ny fiainany, mba hahafahanay mandeha amin'ny fahafenoana tanteraka, ara-batana, ara-tsaina, ara-pihetseam-po ary ara-panahy. Abaray eo, da io ny fifandraisanay manokana manomboka amin'ireo izay anananay
eo nivon'ny fianakaviany zany. Vavaka izay mba toizany koa eo amin'ny ankonana ary koa ny olona tsirairay avy eo amin'ny fianakavian'ny olombonjena tonononay eo am-ponay sy eo an-tsainay ny anaran'izy ireny. Mangataka aminao zay abaray eo nitsodranao ho an'ny ireo ray aman-dreninay, ny ankonanay, ny zanakay, ny zafikelinay ary koa ny mpino ary ny fitahianao ane ao amin'ny toeram-piasanay sy ny toeram-pianaranay. Raha eo tahio ny harena nampindraminao anay mba hanananay ny ampy ho anay ary koa mba aneo fahalalan-tanana amin'ny sahirana sy ny very izahay. Abaray eo aoka olohan'ny asa fanomponay na inona ny antsonao anay amin'izao fiainana izao, noho izany hanompo ny mpiarabelona aminay ny rahalahy sy ny anabavy ary ny fanjakanao. Vavaka izay mba hamelanao anay tarihan'ny fanamasina sy ny teninao mandrakariva ary atolotrao anay ny fahendrenao mba ho fantatray tsara ny sitraponao sy ny lalànao. Eny vavaka izay mba hatanteraka ny anjara mpaminaninay ianao ary ankalaza eny ankalazaina tokoa amin'izy rehetra ianao. Eo amin'ny lafim-piainanay rehetra tompo malala. Saotra sy mankasitraka anao noho izany fa mitombo fahasoavana tokoa amin'ny fahalalànan'i Jesosy tompo izahay. Atolotra ho anao Jesosy ny voninahitra fa izay kosa hitoetra mandrakariva eo ambany rehetra ny fahasoavanao. Koa anay zanay izay misy anay tokoa dia naharona anay ny fanatrehanao masina anio ampitso ary mandrakizay. Ampianaro izay Jesosy hatakatra, eny ampianaro izay hatakatra ny sata misy anay eo aminao dia ampinao tokoa mba hanaiky izany toerana nametranao anay izany dia andeha mikery sy fahefana eo anivon'izao tontolo izao, hanjaka araka izay nitsonao anay ary araka ny fanekena efa nataonao hatry ny fanderan'izao tontolo izao, indrindra tamin'ny fotoana izay nandraisanay ny fahainao masina sy ilay fanekena izay nosoniavinao Jesosy tamin'ny sarobidy. Lehibe tokoa ny famindramponao ary magaga ny fahamarinanao. Koa afantoy mandrakariva aminay ny fitiavanao Jesosy mba andehananay araka izay efa nanamboaranao anay, izay koa efa nanomananao anay ho eo anivon'izao tontolo izao. Mankasitraka Jesosy tompo ny zavatra rehetra tanterahinao sy izay rehetra mbola nokasainao ho an'ny mpanompanao tsirairay avy. Dia ho tanteraka sotoa ny fitahiana eo amin'ny lafim-piainan'ny mpanompanao tsirairay avy satria Andriamanitra tsara sady mpanao tsara ianao. Manana tokoa izay lova eo amin'ny lapan'ny voninahitra atobaka ao aminay eo anivon'izao tontolo izao. Misaotra Jesosy, misaotra Ray ny an-danitra maralo ary dia mitalaho sy miankavinao indrindra zahay. Fa na ny fahendrenao sy ny fanambarana avy aminao hitoetra aminay isan'andro dia aoka hovanao isan'andro iray tompo anahaka ny toetran'i Jesosy tompo sy mpahamonjy. Jesosy eo, ianao ny fahazavan'izao tontolo izao, ampahazavao mandrakariva ny fanahana eo aminao. Ny voninahitra dia aminao Andriamanitra ray zanak'afany masina, anao hatramin'ny taloha indrindra ankehitriny ary hatramin'ny mandrakizay. Ny fitenenana ambiampy kosa ambaritsy aminao mpanomponao dia ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao fany masina, koa mitahinao tokoa ny tompo ianao dia mindra fo aminay isan'andro any ampitso ary mandrakizay. Menaranao masina sy manan-kira avy Nazareta, ry tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka
nozolo manisy mangataka izany vaky izany. Misaotra ray manalo. Alleluia. Amen.